Nosantarina androany tetsy amin'ny Lapan'ny Kolontsaina sy ny Fanatanjahantena Mahamasina kosa ilay hetsika ara-barotra Back to School karakarain'ny fikambanana FIMA FM. Naompan'ny mpikarakara tamin'ny tontolon'ny fidiran'ny mpianatra moa ity andiany ity. Fahombiazana, izay no azo amintinana ny andro voalohany nosokafan'ilay hetsika La Grande Foire de Madagascar andiany Back to School izay karakarain'ny orinasa FIMA FM etsy amin'ny Lapan'ny Fanatanjahantena sy ny Kolontsaina etsy Mahamasina. Hetsika natokana ho fanomanana ny fidiran'ny mpianatra izy ity ary ireo fitaovam-pianarana mazava ho azy no tena nahasarika ireo mpitsidika. Efa niomana ny amin'izany ireo mpivarotra. Amin'izao Back to School zao zany a, dia zay zany miezaka manome fahafahampo any visiteur rehetrarehetra e. Prix anay moa zany dia efa natao fihenam-bidy mitovy any amin'ny usine mihitsy, na ny cahier article ray manontolo efa mety fitaovam-pianatra zany a, dia tena vidy mirary, tena mirary ary tena mipetraka tokoa ilay fihenam-bidy ato amin'ny Back to School. Na dia sehatra tsy miankina aza no mikarakara ny hetsika dia nitondra ny anjara birikiny amin'ny fahombiazan'ny Back to School ihany koa ny fanjakana amin'ny alalan'ny CNAPMAD. Ny CNAPMAD moa zany direction anankiray ao anatin'ny ministère fanabeazam-pirenena izay any Ankorondrano zany no foibeny, mamokatra fitaovam-pianarana rehetra zany eo amin'ny CNAPMAD, manomboka any amin'ny préscolaire farany kely indrindra ka hatramin'ny université. Vokariny daholo zany na ny fitaovana mobilier, ireny table banc antsika eto manodidina eto, na ny cahier, na ny règle isan-karazany, ny fitaovana rehetra mahakasika ny fampianarana zany dia vokarinao daholo, hatramin'ny fanaovana boky ary. Ireny programme scolaire ireny dia ao amin'ny CNAPMAD no manao an'izy ireny. Ka dia eto moa zany zahay haneho ny zava-bita ary amin'ny vidiny tena mirary. Isan'ny sehatra nahasarika ireo mpitsidika ihany koa ny ITIX. Isan'ny nampiavaka ny Back to School tokoa ny fanaovana komandy notebook, calculatrice graphique ary écran plat. Maro ireo mpitsidika tsy te ho diso anjara tamin'izany ka nilahatra nanao ny komandiny. Saika hita ao amin'ny Back to School ihany koa anefa ireo sehatr'asa rehetra.